Kingam-panahy nampitondra ny lohateny hoe tsy ekena, tsia. Hoaiza mory zalahy, ny zava-bita ty toa c'est pas quoi. Tsisy hanaiky an'io ka ne laisse pas comme ça. Ary aoka ho tadidio fa je suis toujours là. Dès le début, je refusais ce que tu as fait. Et jusqu'à maintenant, mon sentiment ne change rien et jamais. Ça fait à cause de ça que je suis vraiment désolé. D'après aussi mon inspiration très élevée. Évidemment que je suis en train de fâcher. Ajanony ihany fa tsy ekeko mihitsy raha mbola izaho no Patrick Désiré. Ka tsy ilaina ny hevitra avy aminy satria anisany mauvaise idée. Koa mipetraha tsara fa tsy mba mety. Eny fa na dia there is now a count for a test. I refuse your idea because you lie and you are astute, Mr. Claus. Je n'aime plus cette mentalité-là et je le préfère totalement à toi. Rehefa tsy ekena zay dia atao hatramin'ny farany. Mitovy amin'ny tsy fiombonana amin'ny ratsy ihany izy ity ka mijoroa amin'ny marina hatrany. Tsy ekena sy tsy ilaina satria tsy mila hevitra diso. Ary alevina tanteraka sao mety hahatonga ny fiainana hasiso. Masiso ary tena hovoretra sy haloto. Na ny saina handray izany azo antoka fa hodonto. Sy hodondrona toy ireo olona sy tsy mahalala fahalalana. Na koa ireo lazaintsika fa olona toy ireo tsy nandalo fianarana. Ny fandavana sy ny tsy fanekena aoka leo ampiharina eto anatrehan'ny firenena. Ka izany rehetra izany mila fantarina satria misy ny mpanavendrana ka hahatonga anao tsy hahatsiaro tena. Mila isika manatsara sy mandamina ny tokony ho atao kanefa tsy mila forsena. Noho ny antony raha samy famandalitra tsy mba tsara ka ny tena izy aleo refusena. Ho laviko amin'izay mihitsy sady hanomboka kontreko araka ny tokony ho izy. Donc, je prise toujours ma décision. Ça fait ou ça veut dire que je suis la partie contre de tous les peuples provoquants. De faire quoi? Pour faire le mensonge? About you make my blood boiled. Ensuite, perturbe total plus dérange. And because you make my feel tired. Je peux corriger toutes les fautes à faire. Ni je ne suis jamais satisfait. Or, l'homme n'est pas parfait. Bref, ou enfin, on a beaucoup d'exprès, mais on trouve aussi des choses inexprès. Nosoratany izaho Patrick na hoe Kinga. Kingam-panahy nampitondra ny lohateny hoe mino aho. Mino aho fa ianao ilay tsy ahasaraka ahy, satria mantsy ianao ilay mba te hanaraka ahy.
nefa mino koa nefa fa izy mety hamadikay amin'ny andro iray tsy ampoizina sy mety hampanahy. Arakaraka tarehy hono no voajavatra, nefa ireo bika sy atsara-tarehy no anisany mampijabaka. Ka mino aho fa fitaka daholo ny atsaran-tarehy ary zava-poana avokoa ireo atsaram-bika marehy. Tsy matikololo tokoa. Maro ny tranga hita ao anatin'ny fiarahan'olon-droa. Naiza no misy antsika ry leroa dia tsy maintsy ahitana an'izany avokoa. Miovaova ny fity, mivadibadika aok'izany. Misy ahitana fiatsaram-belatsihy izay efa iainantsika ety an-tany. Azo atao anaty eritreritra ireo fitia izay mamparendrika. Ty fiainana nefa ty arahana endrikendrika, ka indraindray toa mila ho voaendrikendrika. Tsy ho laviko mihitsy fa tena mino aho, ary tsy mba olombitsy ny manao an'izao. Ny finoako amin'ny ara-pitiavana sy maro loko izay manamafy ny eritreritra sy ny vatany foko. Ianao no milaza fa hoe tena tia, izaho anefa mino fa mbola tsia. Fa marika fotsiny ny ho fitsaram-belatsihy no mody hanaovana an'izany amiko aty. Ka mino foana aho satria fa hoe ny fitia dia misy tsy haharitra ho doria, koa mahaiza ihany mankafy raha mbola miatrika anizy ty. Efa fantatra fa adaladala ny fitiavana, ary inoana koa fireo atsarotam-piaro tsy mahampiavana. Sady ny toyny moa dia ny ahiahy tokoa tsy havanana. Koa dia mino hatrany aho fa hisy hanasatanana mihitsy ireo namana. Resaka fitia ty no tena tsy mahalehilahy, ka mino tanteraka ny aty fa misy tena manahy. Kanefa hoy aho hoe aza mba manahy anareo, fa leo izy no anana ahiahy aminareo. Mino aho fa ny sarotam-piaro tafahoatra no mety hahatonga malaky any ankohatra, satria enoko fa misy ny hahavitany tsy fanao. Na ireo sari-piaro zany na koa ireo izay miaraka aminy ao. Ny fitiavana aloha tsy mba kilalao, nefa resaka fitadiavana no mahatonga ny sasany manao ny tsy fanao. Ka hoy ihany aho hoe tena mino loatra aho fa misy ireo manao fanafody fity, ka tsy mba maty voalavo an-kibo fa misy ny mivoaka alina. Tena mivoaka alina tokoa nohony izany, ka eny ampasana no mandihy. Mpanoratra izaho Patrick, na hoe Kinga. Kinga-panahy, nampitondrano lohateny hoe hamamoana. Mamy ianao ka mila hiteniteny fahatany. Ny hamamoana nefa toa mila hamoaka ny avy any am-pony any. Ka izay le hoe dans la verre qu'on trouve la vérité.
na koa ao anatin'ny fisotroana no anisany voahan'ny famarinana marobe. Ajanony ihany fa tena mahasorena, satria raha mahita anao dia olona tsy manajatena, tsy mba mahay misotro fa dia katry lava. Ny tenany tia efa maloto ka maimbo hatramin'ny vava. Miova sy midiova ary mialà, fa tsy tsara ty resaka mamolava ty ry zalahy. Izay mety hahatonga anao tsy hahavatena na izahay olombelona mitovy aminao dia anisany mba hasorena. Ny hamamoana dia hitovizana amin'ireo adala. Koa janony amin'izay ho aho fa tsy mba tsara. Mitabataba sy mivilambilana eny an-dalana, ka istahan'olona satria toa tsy milamina. Donto tanteraka ny saina amin'ireo zava-mahadomelina, na hihetsika aza toa malaina sy toa tsy mba olombelona. Tsy isy raha manjary rehefa tafiroboka, ka aoka mba tsy hanandrakandrina mba tsy ho tafijoboka. Very fanahy sy very saina rehefa sendra mamo. Ao ny mamo faratampona, nefa misy koa ny mamomamo, kanefa samy mety ahitana angano. Ka raha sendra izany, aoka ho fadiana ny milalao renirano, satria maro loatra ny antony izany, ka aza tao fanao eny aza fanadianao ilay mpilomano. Raha tsisy fiovana tiany ny hamamoana, dia tsy haiko intsony ny fitomboan'ny fahalotoana. Fahalotoana ara-tsaina, ara-batana, ara-panahy. Mamomamo daholo izany ka mahatonga anao ho sahy sy hanasahy. Manala baraka eo anivon'ny fiarahamonina, no sady very hasina eo anatrehan'ny tompo sy ireo mponina. Tsisy ny mahaizy anao koa ny dozy lava. Tondromolotra sisa no ataon'olona fa tsy ho avava. Maty hasina tanteraka sy tsisy mahaizy anao intsony, ary tsy asian'olona haja ka vao maika lombolombony. Mikorotana sy tsy azo raisina ny ao an-trano. Rehefa miaina irery, izay tokoa ireo olona mamo. Ny olona mamy toa tsy mivaky loha, noho ny antony efa domelina tokoa ty ilay atodoa, ka lasa toa tsy azoko azon'izy ireo ny ainy raha sendra manapaka. Ary izany no nahatonga ny sasany izay misotro tsy tapaka. Efa misy ety tokoa ny vatan'ireo izay efa kronika, vokatry ny fisotroana isan'andro ka azony efe alkolika. Ratsy be anefa raha mitohy ka mahatonga ny koma etilika, izay ho sarotra velomina ka sanatria tsy ho hisy fika. Avelao ny lasa momba ny lasa fa aza manana complexe, fa ny tena soa mba atao dia manana réflexe. Noho izany na dia teo aza izany rehetra izany, dia ilao ny complexe d'infériorité, nefa mba lanjalanjao ihany koa ireo complexe de supériorité. Nosoratany izaho Patrick, na hoe Kinga. Kinga-panahy, nampitondrano lohateny hoe 10 febroary 2024 na 10 février 2022. Ela ny ela fa nisaraka ihany izahay. Tamin'ny alakamisy 10 février 2022, tamin'ny 7 ora sasany
2 tiers ka tsy ho adininay. Efa be loatra ny zava-bita, ao ny fahafinaretana sy ny filana vanona sy ny sisa. Fitiavana fandaniam-potoana fotsiny fa tsy nasiana tanjona. Ka taty aoriana vao hita fa tsy mamely sy tsy nifandanja. Misy famantarana ihany kay ny olona iray rehefa nanana ahiahy. Noho izany dia nanomboka teo ny faranana amin'izay. Araka ny hirany mamibasta hoe dia ny hirahirako no hirao raha mahatsiarotsiaro ianao. Fa ilay fitiavako avelao satria mety tsy hahasambatra anao. Fa ny ahy kosa dia hoe ny kingam-panahiko no henoy, ka izay voalazako ao no tsaroy. Fa ilay fitiavako mba hadinoy sy aoka mba tsy asiana roy. Nisaraka tanteraka tsisy maratra. Tao anatin'ny fiarana matetika ahitana lapoasa. Koa dia izay ny fetra farany sy tsisy arakaraka. Asany devoly daholo ngamba ireny nefa koa tsy mba lahatra. Saiko no miteny eto fa ny alika no miverina amin'ny lohany. Ka noho izany aoka samia tsy fanantonantona intsony. Efa fantatra sy hita fa maro ny zavatra simba. Ka izany no anisany nahatonga fisarahantsika ka aoka tsy fanimbazimba. Ka izany no nahatonga ny fisarahantsika ka aoka tsy hifanimbazimba. Efa be tokoa izay koa maherezaky. Ny hoavy no mpanjinina fa raha izany aza atao mankahy. Hatratia anie mba tratrany toy izany, fa ny azo atao fotsiny dia mampiasa herin-tsaina ihany. Vehivavy tanteraka ianao ary izaho dia lehilahy. Ny fisarana toy izany tsisy atao mampanahy, fa azotsika atao ihany ny manao mpinamana na avadika ho stila mpianadahy. Satria toa tsy mety amintsika ilay fifankatiavan'olon-droa, ka leo atao an'izay. Mbola maro tokoa izany ho soratako, ary ny zava-bitako tsy maintsy ataoko amin'ny anarako. Tsy asiako ambokambiny fa dia ny rehetrarehetra izay ho adikako amin'ny alalan'ny kingam-panahy. Koa mariana eto fa aina ihany no fetra. Mafy ihany tamin'ilay fanomboan'ny fisarahana. Nefa taty aoriana hita fa tsisy naharatsy azy rehefa no arahana. Sady toa tsy mifampatoky izany kanefa toa manao mody manina. Eny aza na dia efa fantatra fa tsy mba misy olona marina. Nefa tompoko io fitiavana io dia fandeferana. Fa tsy hoe rehefa misy tsy mety toa mifampanelingelina. Misy ihany ireo toetra ratsy hay afenina. Ka dia toa lafatra be iry izany sy mahajambenina. Izany ireny tranga efa nisy ry mpihaino isanisany. Talohany daty voalaza io mankany sy tsy nahitana fifampitokisana. Sady io koa ane rehefa misy tsy azoazo ry zareo. Ry zareo. Ka na dia hiaraka firy taona eo aza dia tsy maintsy miafarana amin'ny hoe tena leo, ka leo amin'izay ary ho faranana hatreo. Na koa hoe tsy maintsy ho faranana hatreo. Nosoratany izaho Patrick, na hoe Kinga. Kingam-panahy nampitondra ny lohateny hoe olombelona. Ahitana karazana toetra isika olombelona. Misy ny tsy mena mivadika rehefa miatrika ny fiainana. Ao ireo be fialonana ka misy tsy takatry ny saina.
nisy tsy nampoizina fa dia lasa tsy tia anao maizina. Voajanahary tokoa ve ny fialonana, kanefa ny fanatanterana azy no anisany olana. Raha zava-dratsy ny mahazo dia misy ireo tena faly ka mamono vorona. Zany no misy ataontsika olombelona ka mila ho latsaka ambany ireo mpanao sorona. Izaho mba olombelona izay manana fitadidiana ao anatin'ny tamberina, fa misy koa amin'ireo olon-dratsy taloha efa niverina amin'ny laoniny ara-dalàna ka efa niova fo. Mahaiza miaina re raha mbola velona. Inona nefa no irarirahian'ny sasany an'izany fa ny ao an-tsainy dia hamono fa tsy hamelona. Ny olona izay mba hiverinao tsara kay tena ratsy. Ny olona izay mba hiverina tsara ho akay ty tena ratsy. Ary tsy mba azo eritreritra fa dia mahavita mamono sy mahafaty. Tandremo ary samia mailo isika rehetra, fa dia tena misy hatrany ny olombelona izay ratsy toetra. Ireo tsara aza lasa mivadika ho fahavalo, nefa kosa ireo fahavalon'ny fahavalo kosa mba mety ho namako sy tsy tokony hatakalo. Ny maharary anao mba maharary azy, ka rehefa mahatsapa olombelona isika dia aza ampiharina amin'ny hafa ny zava-dratsy, fa tsisy mahasoa an'io no sady tsy mahatafita. Ny olombelona misy manao ny ataony, manompo sampy sy milalao ody ratsy izay efa fomba fanaony. Ao koa nefa ireo misafidy amin'ny lalana fahatsarana, mihirahira sy mihoby ary maneho ny fiderana. Ao indray ireo sady tsy aty nefa tsy ary, manelanelana angamba no ilazana azy eto amin'ity tany ity, fa ny tena henjana akory zareo ahitana azy daholo ny lafiny rehetra. Sa tsy fantatr'izy ireo ve fa raha vao afangaro fotsiny ny branche anankiray dia mety hipoaka na koa hirefotra? Isika ty efa tsisy tonga lafatra, kanefa ny olona sasany mbola minia ihany ny mangalatra. Aoka tsy hararaotina ny tsy mahatonga lafatra anao, sanatria raha miakatra eo ny fahatezeran'Andriamanitra ka tsisy azo atao. Ireo ankamaroan'ny mpiarabelona dia tena misy tokoa ireo mpanan-karena, kanefa ny mamba mahagaga ankabetsahany tsy mba azo antenaina ny hoe hanavotra. Betsaka sy maro ireo ratsy fanahy, vitsy amintsika olombelona angamba ny mba malemy fanahy. Marihana nefa fa ao ihany ireo olona tena tsara, kanefa iray ao anatin'ny zato izany ary tadidio tsara. Isika olombelona maramara saina sy ireo mampiasa loha hafahafa, aoka ny fihetsika tao ny mba mahate hoderaina, fa tsy ny toetra izay manimba sy ny tsy mahatafa. Nosoratany izaho Patrick, na hoe Kinga. Kinga-panahy nampitondrany lohateny hoe izahay roa. Izahay roa taloha tsy nifankafo, ankehitrina nefa toa ny saradro. Tena hafahafa loatra mantsy ilay fiarahanay taloha, ka izany no nahatonga anay ho afa-po. Nahitana nahafinaritra ihany loha na dia izany, no sady nazahoana traikefa hatrany. Fifankatiavana azo lazaina nisy, fankamaroan trangany seho toa namparary nify. Ny fanampy izahay roa tamin'ny fotoana niarahana,
ka tsy azo lazaina ny fanimba fa mba nanefy ihany ny hasambarana. Kanefa noho ny taty aoriana, mety tsy izy angamba no mbola anjara na hoe olo tsy tiana, fa ny fiafarana dia samy niparitaka izahay, na koa amin'ilay fomba fiteny manao hoe barakay. Nefa ne toa n'ilay ihany ny fiarahana, kanjo dia izao no faranana amin'ny fisarahana. Tsy voasakana mihitsy ireo karazana destination. Eny aza fa na dia miezaka mitady solution, aza hadiny fa misy ireo destination finale. Fa ny nahazo anay roa tia kosa anisany hita eo anivon'ny mondialisation globale. Tantara sisa no mipetraka, ny zava-bita izay efa betsaka, tsy vitany nisy fotsiny sy nandalo, fa mba noarahana fankahirezana sy tsodrano. Tsisy fiomanana fa tampoka daholo ny trangam-piseho. Ny fiatomboan'ny fiarahana io sy tena ampafantariko anareo, koa mahaiza ny mifankatia rehefa miaraka, ka rehefa ao anatin'izany mila ilaina ny mifanaraka. Efa toa ranom-bary raraka ny aminay iny, ka leo avelany lasa momba ny lasa fa mampisy laginy. Fiainana tsara sy vao no amafisina, fa ny fiarahantsika efa tsy mila tohizana. Mahatsiaro ihany izaho ny taloha na dia izany aza, ireo disadisantsika roa sy fifankatiavana, izay fa toy ny tsy ho ritra, satria nahitana ny fitiavana tena masiaka. Ny fankazo ampo-tanteraka izahay tamin'ireny, noho ny mbola tsy nahafantarana ireo tsy lasa sy ny tsy mety, sady toa nety izany no natao rehetra, ka mila hitovy amin'ny tsy mpivakiloha ary dia nanao fiaina mbetaveta. Izany daholo no efa nolalovanay, sady tsy mba nifankafoy ka lasa roa no iray. Nahatsapa ny songadina ary fo ny famena, natao anatin'ny andro mazana mba nanamaivana ny halahelo. Ny fanahiny ihany sy ny fampitsesitsesitra, niaraka foana maraina, atoandro, hariva, tsisy masoandro niletika. Misy fiafarany avokoa nefa ny tontolo, na ny tsara sy ireo ratsy izay mifono. Aleo tohizana ny heverina fa mety, satria raha ny mahakasika ny zahay roa dia nahitana ireo lesoka izay tsy naharitra kanefa toa tsy vetivety. Nosoratany izaho Patrick, na hoe Kinga. Kinga-panahy, nampitondrano lohateny hoe ifonako. Tamin'ny farany vao nahatsapako, ka izy olona tsy meloka, ka nampafantariko azy sy nampahalalako fa ny soa atao mbola andro miverina. Mifona tanteraka fa be ireo endrikendrika, tsy vitan'izany fotsiny fa saika nampiarahana tamin'ny fetrika. Izaho anefa tsy nanana eritreritra ny hanenjika, fa mba nihevitra azy hoe olona ratsy fihetsika. Aleo mandinika tsara alohan'ny hanao zavatra, ary hamadibadika impito koa ny lela vao miteny, fa ratsy tokoa ny loza sy alahelo raha manangatra. Eny aza fa na dia ny erreur est humaine. Diso tanteraka re izaho fa mifone, koa mamelany tsy fandiniako raha sitrakao re. Mahamenatra loatra ny zava-bitako, tsy vitan'izany fa ny hibanjina anao toa tsy ho vitako. Miankina amin'ny tokoa ny famelana ahy,
ka izay ireo any ambony vao afaka mandray. Mafy loatra ny endrikendrika nahazo azy sy ireo osopotaka izay tena nampandady. Izaho dia anisan'ny olona tsy miombina amin'ny ratsy, tafahoatra be ty ny famatorana ka lasa ny hoapefy, ka ezahina rindra amin'izay izany mantsy, fa raha tafahoatra loatra ny zavatra rehetra dia mila to tsy ho mety. Izy everiko fa ilay meloka, kanjo izaho no lasa diso fa nahavoaendrikendrika. Tsapako ny tsy mety nataoko taty aoriana, noho n'izy ilay olona madio saina sy tsy mamaly ratsy tsy tiana. Fahombiazana ny ho azony hatramin'ny farany, ary hanaraka sy hosoa amin'ireo taranany, mba tsy ilazako azy hoe ho an'ny vady aman-janany. Manaraka izany tsapako fa ny heritsainany dia nisy taminy. Mino koa nefa aho fa ho voavela, satria ny toetra izao efa fantatra, fa izy ilay olona mendrika ho mpamela. Tena marina ty fa tsy angano na ankamantatra. Misaotra mialoha fa ho voavela, ka ny sisa amin'ny manaraka ho tandremana. Tsara vitana aloha zaho fa mba sendra nitsotra. Tandremo anefa raha sendra nivadika izy ireny dia tena mandrovorovotra. Mila mailoko anefa mandinia isika amin'ireo mpiarabelona kanefa aza taitaitra. Amin'ny tranga tao izay hita fa visavisaina tsara sy lalinina mirindra. Ny fahendrena indrindra raha misy ny hadisoana. Ny fahendrena indrindra dia raha misy ny hadisoana sy ny fahalalam-pombantsika ny fahaizana mifona. Koa dia izay ny azoko ambara amin'ilay fangatahako. Tsy inona koa fa zasiana arakaraka fa efa ifonako. Mpanoratra izaho Patrick, na hoe Kinga. Kinga-panahy nampitondra ny lohateny hoe namanamana. Namanamana ny ankamaroany fa tsy tena namana, kanefa na izany ilaina ny fankazahoana fa tsy mila tapahina. Fireo ankabetsany loha efa hita sy azo tsapahitanana, fa tsy mba hanampy izany raha sendra misy ny fahasairanana. Eny e, isan'andro mifankahazo tokoa rehefa mifankahita, nefa raha sendra misy ny tena ilaina azy ireo dia tsisy raha vita. Misy koa ireo manao mody sary tsy mahita, ka mitovy amin'ny fitaka ihany zany ny fahampinamantsika. Hoentina amin'ny fomba hafa rehefa toy izany ny finamanana, tsy atao mampiady anefa ary tsy atao hamparatsy fihavanana, fa fiainantsika olombelona avokoa tsy mahagaga. Ao kanefa anjaran'ny tsirairay fotsiny no mandanjalanja. Ahitana ihany an'ireo namana izay mahafatra-po, indrindra fa ireo namana mihantra sy mba tena soa. Azo raisina sy isaina ihany izy ireny satria tena vitsanisa. Nobahanan'ireo namanamana amanalikisa. Fomba firesany no anisany afantarana azy fa hoe namanamana. Indrindra rehefa koa misy mahazo nankaratsiana io na hasoavana, koa na hiatsara vela tsy tohinina izy ireo dia misy famantarana azy. Ka izay koa no azo lazana azy fa namanamana kay fa tsy mba vazivazy. Milamina tia ny fifankazahoana sy ny fiarana rehefa tsisy ny olana. Tampoka tsy ampoizina nefa toa lasa ny alangalana raha sendra nisy ny fadiranovana. Tsy noeritreretana fa tsy tia halala ilay ranamana,
fa mba hoe hifampitsinjo raha sendra voa ary natao tanatiny fifampiresahana. Manomboka masoandro androany mba aoka ireo olom-patatra rehetra izay afaka atao namana tsy maninona fa aza mitsaoka. Kanefa tandremo misy koa ny namana mahavita mamono ankolaka ary tsy vitan'izany fotsiny fa mahavita mamadika. Sarotra ihany loha no mba hitokisana fa izy no tena namana, satria ho avitsanisa izay izy ireo ka mila mandalo fisavana. Misy izay heverina aza fa ity ny tena izy. Kanjo ny fanadaladalana ny andefimandry ny tanjony izany ka mahakivy. Mila tsy haintsony izy ity ry zareo, fa ny hafatra sy torohevitra mba ho zaraiko aminareo. Aleo ny vady aman-janaka no amafisina ny fitiavana azy ireo, sady afaka atao tena namana izy ireo no vady ary zanaka, izany hoe ankohonana rahateo. Tsisy mahasolo izany ombieny, ary tsy diso anjara ao anatiny ny ray aman-dreny. Ny resaka ny ivelany mahakasika ny tsy tena namana, hihetsika sy resaka tsara sy soa nomena azy, na olona manana io na ireo tsy manana. Ireo mpirahavavy mpianadahy ary ireo mpirahalahy mbola ambony lanja tsy azo fafana noho ireo milaza fa tena namana. Noho izany mifankatiava isika ao anatin'izay, fa efa tsy mba fidiny koa ne nahatonga ny hoe namanamana e. Koa samia mahazahoana izay mba tena namana, kanefa efa voalazako teo izay no zava-misy andro aman'alina. Fa sarotra ihany loha ny azahoana izany hoe namana rahavana, satria nakamaroany hoa dia tena namanamana koa. Tsy aleoko ve amafisana ny fitiavana vady aman-janaka, ary tsy atao ambanin-javatra ny hoavy ny taranaka hatramin'ny farany. Mpanoratra izaho Patrick, na hoe Kinga. Kingam-panahy nampitondro any lohateny hoe rasisme. Dray. Tena mbola misy ihany ny resaka rasisme. Fanavakavaam-bolo-koditra izany ka tena mahatrista. Misy an'izany hoe halako bika sy tsy tiako tarehy. Mifangaro fialonana koa moa izy ity, ka dia efa loza marehy. Olombelona mitovy ihany isika, ka ovay ny toe-tsaina fahazamba tia manalika, na andeha ho aiza ary na hatrany ampita, dia fantaro sy tadidio fa betro iray ihany no nanaovan'Andriamanitra antsika. Zany anie zavatra efa fantatra hatr'izay, fa isika olombelona sasany mihitsy no tena maramara-kranina be. Ka na izany aza aoka ny fiainana tsy ho atao alasafay, tsy hoe rehefa samy hafa fiaviana dia manao fihetsika mampiome. Taloha ela be tany hono ireo mainty hoditra no sokajiana ho andevo. Ny ankehitriny kosa rehefa tsy mitovy karazana dia misy mifamendrofendro. Fanambaniana toa tsy hisy ohatr'izany no ataon'ireo karazana foko malagasy sasany ety an-tany. Eny aza fa ny any sasany milaza fa evangelika. Tena nisan'ny miaina tanteraka ato anatin'ny fiainana rasisma. Misy ny hevitra fa tsy olona mihitsy rehefa karazana hafa, indrindra moa rehefa maromaro izay izy ireo dia tena tsy lasa. Atao hoe voajanahary kanefa ny tompo ve mba hankatoana izany?
fa ny tena marina tsy voajanahary ilay izy ary tsy voadevoly, fa toe-tsain'izy ireo mihitsy no modifieny ohatran'izany. Mirahina tokoa amin'ny fanavakavahana, ka rehefa misy raha soa tsy maintsy izy ireo no anisan'ny voalohany laharana. Mampalahelo sy mahafiany loha rehefa iharana, nefa atao ahoana moa fa ny tena tia amin'ny taniny. Kanefa na dia izany aza atao fanao hatramin'ny farany, satria ny hainao mety tsy ho haiko ary ny haiko tsy ho hainao mihitsy, ka sao mba halalany sy hahita ny anarany. Ny fiainana sy ireo toe-tsaina rasisma tsy mifanaka lavitra amin'ny fiainana kanibalisma, satria raha ireo kanibala rehetra no resahantsika dia ireo mifanohitra sy na tsy mitovy aminy koa no ataony mahita. Maro ny ohatra afaka ampitahana amin'ireo mpanavakavaka, izany ka toe-tsaina mampandositra kanefa aleoko fotsiny ny vavaka. Na iseho anakaiky azy ireo azy isika, fotoana very sy ho valaka, fa ny fanaony an-trano no mitohy mba tsy hilazako azy hoe mandra-pahatonga anao any andavaka. Mahatsapa tokoa ny olona izay voavakavaka, ka lasa toy ny olona tsy manan-kery sy mahatsiaro fa tena latsaka. Koa aleo ny miaritra sy mandevitra nefa tsy tapitra, sy ampiarahana amin'ilay teny vahiny hoe misadapta. Eny miareta rehefa hita fa misy tombotsoa, rehefa tsy mahafaty fotsiny ny zava-mitranga dia izay ihany fa tsy vakiana loha. Nefa ataoko fa vitsy no mahavita miatrika ny zava-misy amin'ity fanavakavaham-bolokoditra na hoe resaka rasisma. Mbola zakaina aloha hatreto ny zava-miseho sy mihatra. Hiaretana ihany satria mbola mahavita miaritra. Misy loatra ny antony matoa tsy manohitra, ka toa ilay mpandeha irery ihany io ka lalana ihany no mba azorina. Mpanoratra izaho Patrick, na hoe Kinga. Kinga-panahy, nampitondrano lohateny hoe mihazakazaka. Toa vao maly ny nandady, dia androany efa nitsangana sahady, ka raha mpito zany efa tsy ho tenenina, fa mila omanina avy hatrany ilay tehina. Mandeha ary tsy mihembotra ny fotoana, ny lasa moa dia efa lasa, eny fa ny hoavy aza efa ho foana. Misy zavatra heverina natao maly, kanjo efa aman-taona. Izany no marika sy manambara fa miroso ny ora. Vao haingana ny nanaovako tapa-bolo ny tovolahy, nefa ankehitriny sahady toa efa lasa rangahy, ka aza mba variana isika fa mandeha ny andro. Indraindray aza ny andro heverinao maraina ka efa tolak'andro. Izany ka tena mihazakazaka. Andro aman'alina fa tsy mba miala sasatra, ka ireo zava-piseho maly dia mazava ho azy fa hafa koa ny androany. Tsy ankiato ary tsy mba misangy, fa dia tena mandeha hatrany, ary izay lasa dia efa mampamangy. Ny hanenjika ny hoavy aza nokendreny eto ambonin'ny tany. Ny avitanany iray taona indraindray, toa mila tsy ho azo onona ny nandalovana ao anatin'izay, satria nisan'ny malaky ka rehefa vita vao tsikaritra.
ny firisoan'ilay taona izay nahalaky tapitra. Koa aza variana ry havako malala, fa mandeha tsy azo tsetsemana izy ity isaky ny matory indray alina. Tsara fanasiana ny alina mba hitondrana fisainana, ka ampiarina ny tokony atao eo anivon'ny fiainana. Aiza ve ka omaly mbola mpitovo, vetivety teo efa manambady. Anao mbola nieritreritra azy hoe zatovo, ka izy efa ramo se sahady. Izany daholo ny vokatry ny fihazakazan'ny fotoana. Koa tandremo koa nefa lahy, sao hanaonao foana. Fa ny zavatra rehetra anisany miankina amin'ny anjara sy ny lahatra, nefa anjarantsika ihany no miezaka sy maniry ny tia natao sy mikasa. Trano matanjaka be hatr'izay toa nirodana androany, noho ny fihazakazan'ilay ora ka mampanentona ny fanahy ihany. Izany daholo ny zava-misy, sy tsy misy azo atao nefa aza kivikivy. Fa raha tsara fiomanana fotsiny tsy mba ho tapohy ny loza, satria arakaraka ny mampandeha azy izay no anarahana ny onjany fa tsy mila miovaova. Toy ny hoe ny malaza taloha tsy mitovy amin'ny ankehitriny, ka iny mbola ho avy iny sy ireo tsy fantatra dia efa mazava ho azy, ary izany no mahakasika an'iny. Zanaka no filazanao teo aloha, zao anefa ty efa babanjanaka tokoa. Vetivety ka tsy ho ampoizina ny fisian'ilay zafy. Efa tsy vita ny babanjanaka etsony izy, fa efa lasa dadabe sahady. Izany no anatin'ny fotoana mihazakazaka izay tena mafy. Mpanoratra izaho Patrick, na hoe Kinga.